Miarahaba antsika rehetrarehetra mpanaraka ny fandaharana météo. Asaina am-panajana ary ianao hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Dia ny zone de basse pression no mbola mamaritra ny toetry ny andro eto Madagasikara fa somary handrivotra kely any morontsiraky atsimo andrefana iny ary hiverina tsikelikely kosa ny oram-baratra, dia ny maripana moa izany dia mety ahitana fidinany kely ny maripana ambony indrindra ho an'ny rahampitso. Dia izao ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso e! Ny maraina dia hanorana malefaka ny aty Sava aty, na orana tandrifin-drahona ny any Amoron'i Mania ao ato Matsiatra sy Ihorombe iny, ary ho an'ny faritra sisa dia ho maina ny andro. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia ho maina ny andro aty Boeny, Melaky, ny any Atsimo Andrefana, toy izany ihany koa ny any Anosy sy Androy. Ho avy ny orana aty Sava ary hanoram-baratra ny faritra sisa. Raha ny maripana vao tombatombana ho an'ny rahampitso any ambany indrindra dia 17 degré Celsius hitantsika aty Vakinankaratra aty, ary ny ambony indrindra kosa indray dia 35 degré Celsius hitantsika aty Morondava aty. Ny atao afovoan-tany dia manodidina ny 28 ka hatramin'ny 29 degré Celsius. Raha mikasa hivoaka any ivelany ireto nosy vitsivitsy ireto ary ianao dia toy izao ny mety ho toetry ny andro. Ho avy ny orana any Paris, Comores ary Johannesburg. Andrahona ny andro any Milan sy Nairobi. Nohorina tandrifin-drahona ny any Maurice. Hifandimby-drahona sy masoandro any Bangkok ary hibaliaka benga be masoandro any Seychelles sy La Réunion. Izay izay indray ary no azonao roso anao. Manome fotoana anao manaraka indray. Veloma tompoko.